Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia noho ny fisian'ity rindrin-drahona ato atsimon'i Madagasikara ity no niteraka fikorontanana ho an'ny toetry ny androntsika androany. Izany hoe raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia maloka tanteraka ny andro ho an'ny afovoan-tany sy tany amin'iny tapany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Narahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza moa izay indraindray. Manomboka rahampitso kosa dia ny varatra aza indray no hamaritra ny toetry ny androntsika, vokatr'izay indrindra dia ho hita taratra eny ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Mety hanatombo kokoa izay rotsak'orana izay any amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Hihitatra tsikelikely amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana, Analanjirofo ary Ambatosoa izay orana izay. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo ny faritra Alaotra Mangoro kosa dia andrahona na anjombona mety arahana hierikerika manify eny antsefatsefany eny. Ny maripana araka izany dia hisy fidina misongadina ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana, izany hoe hangatsiaka aloha ny andro amin'ny ankapobeny ato anatin'ny 3 andro manaraka. Any ho any amin'ny alarobia na alakamisy any indray vao tombanana hisy fiakarany miandalana izay maripana izay. Ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ahazo orana malefaka mety hatevina indraindray ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona ihany koa ny vao maraina manodidina ny Sambirano sy ny morontsiraky ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy fa andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify indrindra ny vao maraina ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy miainga avy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombona hatrany mety arahana erikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko fa mety arahana orana tandrifin-drahona indrindra indrindra amin'ny takariva na ny alina any amin'ny manodidina ny faritr'i Boeny, Melaky, Bongolava ary ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 11 hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hangatsiaka aloha izany raha ho amin'ny rahampitso. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 28 degre ary 18 hatramin'ny 32 degre kosa any amin'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny ary ny manodidina ny Mampikony sy Antsohihy. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia ny mbola mivaratra azy hatrany no hamaritra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Vokatr'izay indrindra, hahazo orana foana ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Noho ny fikorontanana any ambony tsy taka-maso ihany koa dia vinavinaina andrahona mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona any amin'ny faritr'i Melaky sy ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe. Ny faritra hafa tsy voatonona teo kosa dia Andrahona vitsy na Ibalika be Ingaby Masoandro. Ny vinan'ny maripana voavinavina indray dia manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 19 degre ho an'ny afovoan-tany. Tazantsika amin'izao fa hangatsiaka tanteraka mihitsy izany aloha amin'ny alatsinainy. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 28 degre ary 18 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka fa manodidina eo amin'ny 34 degre eo hatrany. Ny vinantoetry ny andro, ny talata ary no hamaranantsika azy sahady dia azo orana hatrany ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka andrahona na anjombona arahana erikerika ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 10 hatramin'ny 18 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 27 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 33 degre ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.